besoin d'infos, un CIV Radio. Tout classe, tout pavé, tout comme les photos n'ont ni vos voix si comme ni vovo, mati avku hiru til tona tille fiara, cha duza tenem ni la lamba voteni, ivat jantam ni rokade ni umali alna, mbula andrasa na kusavam ni optal si ni bala teom ni luona dematu, mamra kutorvelu anuiza ni police ni fanadiadin. Ma prunga tani sinto maier, uye tani polisi tamni rese kani vano vanda ni pano kasi tenuan, ni fisi ni ropa na botra finda izen tumbo marbi amni zofto na izau ni masu vumalakas, ani vila nutena manau ni fanda ni nda ni pona amni vula mbawoka uni fresa mon pirenena, kuna rukusa nunaracha fukati ni lusa pifa mifuizana, na azu ni tanura anglikian na tani mevatanana, ani fana zavana mumbazenu etsikiamti vava witi. Ala kamisi fai fatamropolo ni vulana augusta tona fita mifol sirori anterna ni araba watsikia tupklasi tupuvavi ni vovo huma kaskia ni fanadetina na toni pitantro ni filamine na mumba nandema tu mami rakutuar vilmu nu anuka fatsikia izane vetan. Volandrasana treto ny lohana bala avy any amin'ny hôpitaly izay hita tao amin'ny lohan'Andriamatoa Mamy Rakotoarvelo mba hahafahana manao ny fanadiadiana raha tena mifanaraka amin'ilay basy teo akaikiny na tsy izany hony teo anivon'ny polisy pirenena tamin'n'ity androany ity aoriana izay kosa no hahafahana mametraka na mikatona tanteraka ny momba io raharaha io na mbola mitohy izany raha itsika tahaka izao ny fanazavan'ny commissaire principal de police Rakotondrasoa Jean de Mata lehibe ny sampandraraha misahana ny Adeloka Behivava. Efa azo lazaina hoe efa vita ny fampitorana eo anivo ny polisy pirenena ary efa tonga eo ampelatanana ihany koa ny rapport d'autopsie fa mbola misy fanampina nangatanay eny anivo ny hôpitaly amin'io rapport d'autopsie io dia mbola miantso ny valiny avy amin'izay tsika fa mbola misy fangatana hafa koatra ny autopsie nangatanay tena anivon'ny hôpitaly dia miandra ny valiny avy izay tsika dia mety ho fantatra amin'izay zany hoe ahoana no mety afarana sy anakatonana any raharaha io tena hoe inona ny pitsopitsony araka ny fitsiriana natao moa tamin'ny fotoana nisehoan'ny vonina dia fantatra fa tamin'ny alalana basy no nafaty anazy amin'izao fotoana izao dia mbola tsy tonga eo ampelatananay hoe io bala izay tao amin'ny lohan'io satria ao ariana ny fahitanan'io bala io zany lohabala io no afahana indray manohy ny fanadiadiana hoe io bala io ve tena mifanaraka amin'la basy izay hita tao amin'la toerana nahitanany razana izay zany la tena andrasanay izay hoe mba afahana manao misy an'le hoe analyse balistika mba afahana manao ny analysen'la arina ary mba afahana manao comparaison hoe raha ity lohambala ty ve tena mifanaraka amin'ity basy ity zay zany no andrasantsika dia aoriana an'izay zany ozy izay hoe mety hitara ny fampitorana indray fa andrasantsika zany zay zavatr'izay fefa nangataka tena anivon'ny hôpitaly zahay mba omena eo ampelatana mpanao fampitorana io lohambala izay tao anatiny lohan'ny zany hoe nenay zany mpitandro filaminana ao anatin'ny asa zay ao anatin'ny asa iny le tenena hoe teknika d'investigation criminelle ary tena manana ny lanjany be amin'ny fampitorana mihitsy ny fahazahoanay mpitandro filaminana anio bala io araka ny tenikoe mba hahafahana manao analyse balistika aloha ny voalohany ary hahafahana manao fampitahana comparaison hoe raha ity lohana bala ty ve mifanaraka amin'io satria ho anay ireny dia alefa eny anivon'ny polisy scientifique teknika dia manao fanadiadiana an'izay izay ao ariana ny tatitra avoakan'izareo. Anisany mampirongatra ny asa ratsy tahaka ny sito mahery ny fanendahana sy ny fanafianjola ny fisian'ireo mpikirakira telefôny etsy Analakely
izany hoe ireo mpanamboatra telefona. Efa vitan'izy ireo ny manova ny code email, izany hoe ny laharana iray ahafahana manavaka ny telefona amin'ny hafa izany. Malalaka araka izany ny manova izany raha toa ka telefona halatra, satria tsy ho fantatry ny tompony intsony izany rehefa amidin'ireo mpangalatra eny an-tsena. Ahafahana mamaritra ny toerana izay misy ny tompony telefona ihany koa io code email io, ka rehefa ovaina izany dia very tsy hita intsony ilay olona karohina. Arahantsika tahaka izao ny fanazavana momba izay mbola ny teo anivon'ny polisy hatrany. Dia natsapa izahay fikaroka eto amin'ny brigade criminelle, sy ny brigade criminelle ihany fa sampana rehetra amin'ny asan'ny polisy judiciaire fa miasarotra ny asanay. Inona moa zany asa zany? Amin'ny resaka fikaroana ireo jiolahy amin'ny alalan'ny serasera taona, na ihany koa manao andreo le hoe traçabilité, na eo ihany koa ny géolocalisation ny finday andreo jiolahy. Io zany andreo jiolahy ireo dia voafaritra daholo io, na reo amin'ny fakanan-keriny, na ihany koa ireo jiolahy mitapiadiana. Ary hitantsika ihany koa tato ato koa fa nirongatra koa ny sito mahery na teratany vahiny zany na ny teratany malagasy. Sarotra satria nahoana ozy izay rehefa manao ny fikaroana izay na manao ireo traçabilité ireo dia tsy ahitana vokany, satria hoe inona ny antony. Teo anatrehan'izay dia nandeha ny analizy rehetrarehetra hoe inona ny antony mampatonga an'izao tsy atao hoe fikatsony fa hoe fahasarotan'ny asa amin'ny alalan'ny fitiliana ireo finday ampiasain'ireo jiolahy ireo. Dia nandeha ny fanangonam-baovao zany dia ny agent du renseignement moa no niteny hoe zay manana vaovao fa amin'izao fotoan'izao dia efa misy olona afaka manova an'le hoe numéro email. Inona moa le hoe numéro email? Ny telefona portable rehetrarehetra nanantsika io dia samy manana n'io kôdy na numéro email io daholy. Ary io numéro io afaka ampiarintsika zany, misy kôdy izy io omena anareo le kôdy hoe étoile dièse 06 dièse email io. Dia rehefa atao zany ny fandalinana miara-miasa zay amin'ireo tambazotra tserasera dia fantatra indray le numéro vaovao miasa amin'io dia ao aorianan'io no anaovana indray ny fikaroana. Ary anisan'ny tena nahitana ivokatra mihitsy zany amin'ny fanenjehana miasan-jolahy ary indrindrandrindra koa amin'ny fakanan-keriny. Ary fantatra fa eo Analakely dia efa misy olona afaka manova an'io kôdy io. Andraisana fepetra entitra manokana ireo mpikirakira sy mpanamboatra telefona ireo, ary ho arahy maso akaiky raha ny fanazavana. Olona telo alohatra eto no tratra niaraka tamin'ireo fitaovana ary fomba fanaovan'izy ireo ny asany, tahaka ny ordinateur portable, ny flash sy ny sisa sy ny sisa. Arahantsika ny toy ny fanazavana. Ary hitantsika mihitsy fa be da be ireo tômbila mipetrapetraka, na tsy tômbila fotsiny ary eo Analakely, tsy Analakely fa toerana maro mihitsy eran'ny Madagasikara. Araka le teneniko anao tao, raha indray ianao mety manana olana amin'ny finday anao voavahan'zareo ne le olany. Le famahana olana personnel ao anao fa le hoe fanovana code email mampirisika ny olona le mpangalatra zay, mahasarotra ny asa mitandro filaminana amin'ny fikaroana an'ireo olon-dratsy. Satria ohatra zany zao hoe fantatra numéro telefona ny mpakakeriny anankiray dia afaka raha ntsika zany izy hoe taiza sy taiza izy tamin'izao fotoana sy tamin'ny ora ohatra zao rehefa miova io code email an'io dia very koa le traçabilité antsika zany. Ka zay ny teneniko teo hoe efa hoentitra amin'ny fanaraha-masonay amin'ireo mpanao filasazy dia kodazy ireo, satria araka le teniko zay raha taona soavina mpiarabe izy tsy maninona. Fa raha anaovana asa ratsy ohatra izao ngamba kosa ny fampiarana ny lalàna no ataontsika. Fa olona telo no efa nalefeny amin'ny fonjana tanimora tamin'ny fahaverezana volabe tao amin'ny banky BNI. Mbola karohana kosa hatramin'izao ilay lehilahy tena nitondra ny vola. Anisany nanova ny code email ihany koa ity lehilahy ity, satria mbola voafaritra fa teny talatamaty izy tamin'ny fotoana farany. Atreto anefa dia tsy fantatra intsony izay toerana misy azy noho izay fanovana ity code ity izay. Ny commissaire principal de police Rakotondrasoa Jean de Matayany no mitondra ny fanazavana. Araka ny tenenindray taminareo teo dia le olona alohany mbola eo ampikaroany isika, efa toerana maro nandehana mitandro filaminana
fan is dat dat zou wat voor zijn om zo aan die arakleren staan dat je niet dierner ziel op is zo ver en naïef en naïef en dan de lala fietsen en vandaan ja die weet in dat laat maat die theo zijn ja die het vat dat zo niet aan toeka ze zijn het vat dat we zo die fan is dat na piasan dit zou dat dit koe is ja bij je lala nam ze fietsen gewoon naar zij. Zijn ten ene van de rewe, ota na tsa pakien, ze van is fasa rutanakien. Fatia walu ze, de tenan santien tam de rewe mitsuwe, na tafa voka, die men fit polisan zaton kikeruan isai, tam nia lalan fana ramaswa, ni findaya, sinitrasabilite, arnzi ook lokalisation aan lulana krai. Faisan kursum dikewe, kusati, misan zo zavadro, de braaf raftan, en zei fa. Arak le tempo teve tsimaitsy ny sondro atsanitsika manaraka ny fivoarana teknolojia ary zay zavatra ampitaina aminareo fa miara-miasa amin'ity resaka cybercriminalité ity a ny brigade criminelle ny direction système informatique et technique ary ny division ny cybercriminalité a eto anivon'ny polisy Pyrénées de ny stero mianadamo zany a efa natoky efa ny nivon'ny fitsarana any zany amin'izao fotoana izao a fa omenanareo ihany a ny vokatra makasika an'izay. Voasokajy ho isan'ireo faritra mena ny fokontany Akatindratombo mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana amin'izany sy matetika no ahitana asanjolany an-toerana voatsilakory zay nisehoana fanafihana maro ny entana lasan'ireo jolay fanazavana hoentin'ny lehibe ny fokontany Siramatora miarsehno Clementine fandraisam-peo ny Mialy Ravalonjoary. Itanao zany tena zaony roso mihitsy amin'izao e misy foana isakalina isa misy foana ary zareo ny efatra roa de mirifalohanao zavatra izy a bozinina aloha ny alika de raha tsy mahazo mihitsy afaka finiandro de miverina zareo de za zany efa mampiomana ny olona tonga de efa miomana ataovy akaiky ny sifle a de efa misy alika maty efa mahamahina fa tsy mihitsy zavatra amin'iseho. Tsontsolahy zany tena malaza eto aminay eto zao trangatsangana voangana izy ty vonoany daholo ny alika manodidina de efa vonoa ny alika manodidina de niditra atao amin'le anaka trano anankiray izy a ny tsy faindrare ny gri de protection de niditra atao amin'ny salon moa zany isan'le tele le écran lehibe didy zakandray le izy fa ihan'le tompontrano de rehefa ihan'le tompontrano a ntsoka rehefa nantsoka izy a nahazavatra foana de atratra teo amin'le tele ny de tanandrareo de tsy maintsy nantso zandarma de naka alika mpitsongo ty de le alika no nitokona teo amin'le varavarana anankiray zay de rehefa natsona dao lehilahy manodidina de tsy zahay ka tsy fantatra le izy satria zareo zany manao roa na efatra foana eo amin'ny efatra foana za matetika miaraka zareo e. Misy ny tetikasa ananganana trano famakiam-boky eny amin'ny fokontany Akatindratombo anampiana kosa ireo tanora tsy anasa amin'izany toy ny fanazavana. Ny tetikasa ataonay de mabetsaka mihitsy projet lalakely de ny tetitika ianao bibliothèque zany zay bassin de ny pompe zany zay mbola tsy ampy de asiana fokony faritra rehetra. Eo amin'ny bibliothèque zany ny commune no fampiresaka taminay a misy tampanjakana zany iny hitandrareo de kenareo ve raha asaina bibliothèque de manaiky zay kosaranay arako satria iny mba betsaka zany le zatovy tsy anasa eto aminay de misy any koa le zay tsy anasa hitanao le manao karatra milokaloka de zaranay le misy zay mba hoe mpialambolin'le kizy tsy anasa zany. Iverena tsika ny lozam-piarakodia izay nitranga tetsy amin'ny rote digy izany hoe amin'ny lalam-baovao niny francophonie izay ivoaka amin'ny digy eny ambodimita iny dia ny fahavoazana izany hoe amin'iny lalana mandeha amin'ny rote digy ivato dia roa zany no maty
ny ray mbola tahorana izay ny vaovao voaraintsika farany ompinandriana barjona satria moa ny fahitana ny fahavoazana dia ny telo tao anatin'ny fiara dia atahorana tsy misy velona avokoa na ny fampitam-baovao any amin'ny tapajotra tserasera any amin'ny Facebook ohatra dia telo no maty izay no publication ny rehetra fa io izany aloha ny vaovao azotsika farany Renault Megane ilay fiara ary fiara mbola numéro vahiny izany hoe vao tonga avy any ivelany nandeha mafy dia mafy tokoa avy aty amin'ny lanam-baovao misy ny francophonie iny ka mety tsy nahatandrana intsony ny fisiny ilay rond-point idirana amin'ny route digue dia nidofotra tamin'ilay rindrin'ny digue mbola tavela amin'ny tablohany 130 km à l'heure no ipetahan'ny fanjaitra amin'izao fotoana iresahantsika izao ny tao anatiny dia ny kandida ny fikambanana zanaky toliary tamin'ny fifidianana nataon'ny zanaky toliary teo Berkeley Andriamanarivo voalaza moa izany fa tsy izy no nitondra ny fiara ny mpamily voalaza fa mbola afaka ihany aloha nivoaka tao anatin'izay fa teny amin'ny hôpitaly vao tapitra ny ainy izay eto amin'ny radio antsiva dia mirary fiononana feno ho an'ny zanaky toliary ary ho an'ny fianakaviany Berkeley Andriamanarivo fa nisehoana lozam-pifamoivoizana indray teny maheva tanàna ny talata ifo alarobia lasa teo tanora avy amin'ny fiangonana anglikana na ny riata no tradoza raha andeha ho an'i Diego amonjy ny fivoriam-be kodiarana ny ala no anatonga ny loza vokany olona roa no naratra mafy manazava makasika io trango io Teodoro Ernest filoha lefitry ny fikambanana Rita ao amin'ny fiangonana anglikana vokatra izany any dia Riveron Mahery avy eo Moramanga no nisony tanany a dia olona anakiray koa tahaka zay nisy ihany koa nisy sorony zany dia ilay efatra ambiny moa zany a tsy de grave loatra na tsy de hoe raha ataony loatra ny toe-pahasalamana fa roaroa zany no hoe volosoroka dia efa rodana tsirabe ny ray ny raiky io sy nety natetsy amin'ny asirao maly ariva dia efa nanampy ministeran'ny fahasalamana moa zany fahasalamana tamin'ny alalan'ny fanaovana radio sy fitiliana mamepona dia zay zany ny fandraisana andraikitra aloha tamin'ireo olona naratra ireo ny ambiny dia lasana no nidiany namonjy ray zaikabe any antsiranana dia ilay fiara tsivina zany fa ilay fiara zay tradoza dia efa voasolony tompony avy hatrany a dia afaka rano nidiany zany ireo mpizaika ireo a dia efa tonga any antsiranana ny akamaroizy ireo amin'izao fotoana izao toerana mahazatra sy manaraka ny ara-dalàna zany dia olona dimy amby roapolo ny tao anatin'ilay fiara sprinter lava be izy io dia verina hoe nanara-dalàna zany ilay toerana tao anatiny aloha zany tsisy nahina mihitsy ny fampiresana tamin'ny tompon'ny fiara dia efa indroa miantaona no natao ny visite teknika ny contre visite ary efa vita mihitsy fa dia moa zany rehefa ho avy ilay loza natao ehoana ny fitandriavana natao ehoana dia mitranga foana izay loza zay sahala amin'ny lozam-pitranga rehetra ihany misy ny fahamelona fa saingy patsa iray tsy ombivava zay ny fanazavana momba iny lozam-pifamoivoizana nitranga tany maheva tanàna iny raha iverenantsika kely ka tiarandriarinirina ny tetsy amin'ny rocade ny dig ny farany teo zany Andriamatoandrianarivo Berkeley moa zany dia vao tsy ela akory zay nonanao conférence de presse zany hoe ny alatsinainy teo zany izy norenesintsika teto amin'ny radio antsiva ny tsy fanekeny ny vokatry ny fifidianana teo anivan'ny fikambanana fizahafataona ny zanaky toliary moa no isan'ny fanekevitra no entiny teto tamin'izay lafim-baovao hafa kosa indray ny alatsinainy teo no efa niditra teo anatin'ny fitokonana VOB ny mpiasa ao amin'ny ANRE na ny Agence Nationale de Réalisation de Gouvernance raiky amby folo volana tsy nandray karama izy ireo akoatr'izay mitaky ny anavaozana ny fitaovam-piasana ihany koa ireto mpiasa ireto Andriamatoa Rabenjarakotomaro tompona andraikitra eo anivon'ny ANRE no miresaka momba izay tamin'ity taona fito amby folo sy roa arivo ity dia efa nisy foana ny fampiresahana eo amin'ny mpiasa zany a sy ny direction générale ka tamin'ny volana mea dia efa nanao banderole zahay banderole milaza hoe mbola tsy nandray karama zany
de tam zei ton zei de vanara dat tam ni direction generale lawe ita di faulen zijn direction generale sa di ita di en zei faulen amart fa alua zat alua di fitkuna na tonaroti de tapte zijn ni rovolen zei nomen direction generale voelen amia juin juillet de midden voelen na woensdag zich soms of dan zo de voelen aan die feyan kusai van plaatsen dan direction generale zijn ja dan ni fa voelen voelen na woensdag si dan ni ru fitondrana ambony zany izay mitantana ny ANRE ny tutelle zany tsinona moa zany fa ny secrétariat général ny présidence dia nilaza izay hoe afaka herinandro tsy nataonay le roa amby fitopolo ora raha ny tokony ho izy zany ny grève nataonay fa nataonay mihoatra ny herinandro satria nilazainay hoe amin'ny latsinainy raika amby roapolo ny volana aogostra dia anao ny fitokonana zay na faobe zahay zany dia nanomboka tamin'ny latsinainy teo zany zahay no nanao an'ilay fitokonana. Efa nisy ihany ny dinika nataon'ireo mpiasa niaraka tamin'ny tale jeneraly kanefa tsy nisy vahaolana izany tapitra ny fipotoana nomena ny tompona ndraikitra mba hitadiavana ny vahaolana toy ny fanazavana. De araka izao zavatra hitantsika izao zany tsy miasa zany zahay de mikatso ny asa amin'izay fotoana izay amin'izao fotoana izao ny zavatra misy koa araka ilay nylazaiko teo ireo materiel eny amin'ny noky zany amin'izao fotoana izao efa araka izany lazaiko izany hoe efa betsaka ny simba tsy misy ondeleur mandeha ao tsy misy groupe mandeha ao dia mba hiarovana n'ilay donnéen'ny fanjakana zany satria amin'izao fotoana izao misy fatapahana matetika eny amin'ny toerana io zany amin'ny resaka herinaratra fa rehefa ambany ilay herinaratra zany dia mijanona ho azy la materiel indraindray dia mba hiarovana n'la donné sy la materiel tsy ho simba tanteraka satria raha simba tanteraka io ka averina dia sao misy zavatra manahirana aminay mpiasa indray rehefa aveo dia naleonay zany la izy najanona aloha amin'izao fotoana izao zany zavatra zany dia efa fantatry ny mpitondra zany satria efa nandefasana taratasy zany ny direction générale dia mahazo kopia an'izay ko ny any amin'ny secrétariat générale any. Zay ny makasika iny fa fantatra moa fa androany sy no natao ny délibération ho an'ny fanadinana bakaloria ho an'ny teto andrenivohitra izany ny mpiadina fanadinana bakaloria rehetra moa samy efa tsindrindaona miandry ny vokatra izay fanadinana izay raha tsy misy moa ny fiovana ao arinany délibération andro vitsivitsy dia mivoaka izay valim-panadinana bakaloria zay ho an'ny eto Antananarivo renivohitra. Lafim-baovao hafa kosa ny maso ivony Madagasikara ny velandry no tena manao ny fandanipoana ny volam-panjakana raha ny nambara ny firaisamonim-pirenena nanara-maso ny fitantanam-bola. Nisy ny fivoarana tamin'ny fiaraha-miasa tamin'ny ministera sasantsasany. Ao kosa ireo izay mbola sarotra ny mahazo ny antotam-baovao avy aminy. Ramatoa Lili Razafimbelo avy amin'ny CCOC no miresaka momba izay. Hoe fandanipoana angamba dia ho izay hoe eny e hitanay ihany aloha ohatra zao le any amin'ireny masoivo malagasika eny zao dia hitanay hoe tena vola be mihitsy tena mitobaka any amin'ireny nefa tsy dia hitandry tena hoe fiatraikany hoe tena le masoivo ireo feo dia tena hoe miady any amin'le fiaraha-miasa zany amin'ireny le firenena misy azy hoe tena hoe mitondra zavatra olo'la malagasy marina ve ireo firenen'ireo amin'izao tamin'ny voalohany sarotra be ny ministera ny fanabeazana fampiasam-pirenena fa noho'la izay le hoe le tolo
olana taona izay dia hoe fanirenana zareo amean-dretle information sy le données dia nanaiky izy zany nanaiky izy dia nisy efa mba misy fisokafana zany ary zay tena everinay fa tena nisan'ny vokatra anakiray zany hoe mba hita tena hoe vaingana ana dia tena le hoe eo nivony ministera tsirairay mihitsiny zany hoe ohatrany tena tsy zay tena mbola tena mifantoka loatra amin'le tena hoe tiatraikany fampiasana an'le vola any amin'ny tena le hoe fiainan'le fanovana le fiaina sy le hoe fanatsarana le fiainan'le malagasy mihitsiny zay ny tenako le tena hoe tena olana dia ohatra mbola misy any amindreo ministera isanisan'ireo koa mbola sarotra koa le fiara-miasa hoe ahafahanay le ahafahan'ny fiarahamon'ny pirenea zany a mba tena mifanakalo sy manery satria zay ny tena zatra ilainay dia le hoe manery ny fanjakana mba ampiasa ny volanam-panjakana io volam-bahoaka io a araka ny tokony ho izy mbola tsy ampy ny lalàna tena mamaritra ny fiasan'ny firaisamonim-pirenena na dia efa misy azy izany tokony ho voasoratra anatin'ny tetibola ihany koa ny fanohanana azy ireo amin'ny asany androany misy ny tontolo andro ny firaisamonim-pirenena atao etsy anoloanan'ny lapan-tanàna Analakely ampafantarina ny asany izy ireo fanazavana entin'andriamatoa Andriamora ny aina arjona avy amin'ny etsika roy misy ny lesoka antoko hoe amin'ny fahafahana mihitsy miteny hoe firaisamonim-pirenena dia mpikatroka isan'ny ray lehibe eo amin'ny fampandrosoana sy fametrahana amin'ny fanjakana tsara tantana ary zay mahatonga anay mametraka n'ilay ataoko hoe teny filamatra hoe fiarahamonim-pirenena mpikatroka tsy azo hidivirana eo amin'ny fampandrosoana ny firenena zany satria zay a mila apetraka ary mila manaiky an'izay zany a ny mpiara-miombonantoka rehetrarehetra dia ao anatin'izay a tokony hipetraka kokoa zany a ny ataoko hoe ny lalàna mife sy ireo fomba fiasa zay a mametraka an'izay fahalalàna sy ny fahafahany firaisamonim-pirenena mandray ny andraiky n'izay a eo amin'ny fampandrosoana sy ny fametrahana ny fanjakana tsara tantana izay a lesoko anankiray lesoka faharoa zay ataoko hoe misy akony avy amin'izay ihany koa dia ny mbola tsy fanana ny firaisamonim-pirenena ny oenty manao sy mety hoe ny ihany koa ny fahaiza-manao manatanteraka an'ireo andraikitra ireo satria ny firaisamonim-pirenena fantatrintsika fa na dia maro aza ny firaisamonim-pirenena manjato ny mahery so zay mifondrineto a ary a misy olona maro mandray andraikitra ao anatin'izay a zay tena mbola misy a tetibola tena hafahana tena mandray an'ilay andraikitra amin'izy zany fa ataoko hoe miezaka amin'izay herin'ny tena sy amin'ireo a famatsim-bola zay arahandro mpiaromombonantoka miasa amin'ny firaisamonim-pirenena zany hoe tokony mba isany a ho raisina ao anatin'ireo tetibolam-panjakana ny fiarahan'ny fiasan'ny firaisamonim-pirenena satria mandray anjara eo ny fampandrosoana ny firenena ohatra ny mpiara-miombonantoka hafa ihany koa ny firaisamonim-pirenena ao anatin'izay a raha hitantsika zao ny ary amin'ny any amin'ny sehatra tsy miankina dia ohatra ny hoe ny chambre de commerce misy tetibolam-panjakana mandeha ao anatin'ireny fampiroborona mpampiroborobona ny tsy miankina dia tokony isy karazana ohatraohatra an'izay ihany koa tokony izy tetibolam-panjakana tokana ny firaisamonim-pirenena raha tena tiana hakazo akony tsara eny amin'ny olona sena amin'ny asam-panjakana zany eo amin'ny fiasan'ny tsika amin'ny fitondrana zany ny asan'ny firaisamonim-pirenena ahitana firaisamonim-pirenena avokoa ny sehatra rehetra na amin'ny lafin'ny politika tontolo iainana fanabeazana fahasalamana fananantany sy ny sisa manana ny fomba vijeriny amin'izay politika izay izy ireo Andriamora ny aina arjona sy mamadou andrianday no miresaka momba izay ny fidiranay voalohany aloha dia tia misehatry ny fifidianana mazava ho azy ny fifidianana ny firaisamonim-pirenena zany dia hiezaka mba hoe fifidianana hitoizany resaka fandriam-pahalemana ka tsy hiteraka korotana zay ampiemotra ny fampandrosoana indray ny fifidianana rehetra zay ho avy fa ihany koa mba ho fifidianana tena hametraka olona tompona andraikitra sy anao tamberina andraikitra sy hitana ny teniny mandritra an'ireo a zay laharana rehetrarehetra mba hahafana mahametraka olona zany tena mampiainga amin'izay n'la fampandrosoany Madagasikara fa tsy andeha toko hoe tsy sanatria hoe anarana fotsiny no entina hitondra ny fanjakana fa tsy misy paikady tena matotra sy tena azo tsapain'ny olona tahana hita eo amin'ny fitondranana zany a ny firenena zay a ataoko hoe tsy misy resaka hoe antoko politika n'iza n'izy na hoe manoana ny antoko politika na izatso na zaroa fa izay a mahafeno an'izay zavatra izay a
esahana izany mba ipetraka amin'izay ny fifitiana manaraka. Izay izany isan'ny ngetabe ao anatin'ilay resaka mba resaka ilay politika avolenta ny resahanao. Azao hoe dimy taona ny tokony atao ny fifidianana dia izay zany tokony adiana aloha zany satria izay zany no voalazany lanam-panorenana zany. Dia anjaran'ny rehetra angamba ny tokony jere eo fomba hoana afahana amin'ny tanteraka an'izay satria raha tsy izay hitatra avy eo sa roso mialoha sa amorona krizy vaovao tsika. Izay zany ny olana zany e fa tokony tompona andraikitra ny tsirairay zany tokony afantatra hoe tonga ny fiompotoana zany ny fitondram-panjakana zany tokony anajan'izay ary ny rehetra tokony anajan'izay daholo ary tokony atao milamina araka tokony izy mba tsisy ny olana vaovao indray mba tena olona voafidy maro tany lany eo fa tsy amoboarina zany vokatra. Raha ny zava-misy aloha sarotra fa zay mahatonga izay miteny hoe tompona andraikitra amin'ny tsirairay tokony samihezaka tonga afantsika amin'izay. Lafim-baovao hafa kosa misedra olana eo amin'ny famokaram-bokatra ny mpambolitra eo amin'ny kômina Iarinarivo vokatry ny tsy fampiny rano. Nisy arak'izany ny fanaovana toha-drano izay niarahan'ny kômina sy ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana. Nahatra roa volana teo ny fanatanterahana ny asa ary mitentina 30 tapitrisa ariary ny tetibola nanaovana izay toha-drano izay. Fokotany dimy amin'ireo sivy ao anatin'ny kômina Iarinarivo no hisitraka izany sy Andriamatoa Rahery Manantsoa Feno ben-tanàna ny Iarinarivo no miresaka momba izay. Drafitr'asa ity izay nomen'ny ministeran'ny fiompiana sy ny fambolena ho an'ny kômina Iarinarivo dia naterana indrindra ny fisaorana ho an'ireo tompona andraikitra mikirakira ny fandaminana sy fandrindrana ny ara-bolana izao tetikasa izao fa mangataka fotsiny kômina Iarinarivo noho ny filan'ny mponina izay mitotaly anohany amin'ny 3 arivo any no misitraka n'ity fotodrafitr'asa ity. Hatramin'izay tsika raha niaritra tany maina be ary miandrorana vao nanetsa izao itsika tsy miandrorana intsony fa manidy barazy sy mamody efa afaka manetsa raha ilaina ny fotoana ka irariana mba hiakatra ny vokobary amin'ity taona ity dia angatahana ihany koa ny fanajantsika ny fotodrafitr'asa satria raha ny kômina Iarinarivo sy ny vahoaka tsy havitan'io fa isika dia fampidirana hetra ambany dia ambany no afahantsika miodina fa ny fanampiana avy amin'ny fitondrana sahala amin'izao no afahantsika mafita fotodrafitr'asako dia aokantsika mba hianatsa. Tena sahako no miteny fa talohany tsisy barazy tsy mahazo ray taona isan'ny hektara akory ity tanimbary ity fa amin'izao tsika sahanay no miteny fa tafakatra hatrany amin'ny 3 ka hatramin'ny 5 taona isaky hektara any ny vary izay ho azy eto na dia tsy hatratra an'ilay 7 taona isan'ny hektara aloha fa ny volona ity dia tena 5 mamboly ary mihino hoe fa hiakatra tsikelikely zany dia ho tonga ihany amin'ny fenitra ilay 7 taona isan'ny hektara. Le tena olana tety zany misy ary tena tsisy mihitsy satria tsy mahazo mihitsy fa ao anatin'ny maina be no aketsa ilay vary dia mitsipozipozy kely dia avy eo tonga dia tondrahany rano be fa raha izao zao manetsa aloha tonga dia efa izy efa maitsy be no tonga misy rano be tonga dia tsy maty ny rano tsony dia afaka mahazo ena tsara zany ilay vary dia mitombo ny vokatra. Dia izay vaovao izay ihany koa ary tompoko lasy tompoko vavy no entintsika anakatonana ny fampalalam-baovao tamin'ny itian'io ity ankasitrany anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany.